Fangalà feo gne filaza sara ame zaka tesaka. Iteo, tenomo, iegny. Boky fahadimy, Gne fisapà ame Zagnahary. Injanagny misy koikolo tonda. Ambaro sara gny lalan'ny Tompo, anio mahise gny ombane. Zegebo hototofa, seza gny vohitse asese, lala meloke aise, he mototse ampitovise. Agnono iaby hita ny fagnavotan-Jagnahary. Zaka fampidira. Magnano akory aby anareo aby abako. Ity boky mesimesy ity gn'ahitantsika gny lehilahy managne maha izy anazy ta Babylona. Natoky Zagnahary hagnampy andreo amy gn'andro manahira. Laha miteno gne feo anao, da avadio amy sary magnaraky laha renao e feo hoe famatara. Hemototse ampitovise, Agnono iaby hita ny fagnavotan-Jagnahary. Sary voalohany, I Namàna namangy an'i Elisa tan-dragnony. I Elisa da mpampianatsy zakabe vampahitrin'i Zagnahary ta Israely. Andro raiky zay, da nisy lehilahy raiky an'i Namàna nandeha tan-dragnony. Mpibeko gne maramila Syriana izy f'izy gne Syriana da fahavalon'Israely. Lehilahy mahery fo va sady matazaky Namàna. F'izy voan'ny haboka. Nandeha tagny Israely izy, ame faharognesan'i Elisa fa mahay gny magnafaka arety haboka. F'izy Elisa deky sy nizoso nagnisafy anazy heky. Nagniraky gne mpanompo nizaka amy Namàna Elisa hoe, Mandiana, da mandroa impito e Jordana. Da ho afaky gny habokanao. Vignitry Namàna da nagnano hoe, Mba haniky hizosy agnaty aminahy izy da hangaiky gn'agnaran'i Zagnahary mba hahafaky gny haboka. Sary faharoy, I Namàna tandrenirano. Gne mpanompon'i Namàna da nangataky anazy mba tsy ho vignitry va mba tsy hitaly olom-poesy anaky. Noresendreo lahatry izy agnaraky gne torohevitry sotrin'i Elisa. Nandeha tamy reniranon'i Jordana i Namàna nanasa gn'ainy impito. Iteo e sary. I Namàna da faly dato. Afaky nadiodio gn'habokany. Tsy nisy olo natahoran'i Elisa deba raiky teo, fotony matoky Zagnahary izy. Da tsy misy raha tsy hainy. Fantatriny avao koa fa gn'olo kiraikiraiky da tokony magneky gny zakan'i Zagnahary, da gny Baiboly iza. Mbola ilany avao koa isika hangataka amy Zagnahary mora ko hagnampy antsika hagnano marigny izy, va hatoky anazy hatramim-parany isika. Sary fahatelo, I Elisa va e Saretafo. Tamin'ity fotoa ty, da tapedia tamy Syriana gne te Israely. Vao mikinia hanafiky gn'Israely avao gne Syriana de fa nagnambara amy Elisa i Zagnahary. Nampitandremin'i Elisa koa gne mpanjaka amy fanafihan'i Syriana. Nibeky maramila i mpanjaka Syriana. Alefa, tadiava agny tany misy an'i Elisa agnarahako olo hanamitry anazy. Indraiky andro da nandeha niala tanà mbola nandray gny Elisa miaraky mpanompony. Da hitandreo i maramila Syriana nagnodidy tanà andreo. Nikoaikoaiky mpanompony nagnano hoe, Egny, ino gn'anisika? Da hoy Elisa, Ka matahotry, be gny mitahy isika noho i mitahy andreo. Avy teo da nangataky tamy Zagnahary Elisa mba hampahitany gny mason'ny mpanompony. Nahita indreo, da nisarogny zafen'ny soavaly miaraky saretafo nagnodidin'i Elisa. E Zagnahary nandefa an'io hiaro andreo. Raha ohatry ko magneky adidin'i Zagnahary mpanompony, da i Zagnahary mahery gny hitariko va hiaro andreo. Amizan'igny, da tsy tokony hisy raha hampatahotry de ino de ino ndre ia ndre ia. Sary fahaefatry, I Elisa va gne maramila zamba. Laha ndraiky avy takaikin'i Elisa gne Syriana hanambotry anazy, da nivavaky tamy Zagnahary izy nagnano hoe, Anivo tsy mahita anahy ito olo toa. Avy da tsy nisy nahita aby maramila. Nagnato andreo i Elisa da nizaka tamindreo. Magnaraha anah anareo, fa indesiko amy lala tadiavinareo za anareo. Da nindesiny te Samaria, tanàm-ben'i Israely indreo. Nivavaky tamy Zagnahary indraiky i Elisa. Azafady rô Zagnahary, mba ampahitao o masondreo. Nahita i Syriana. Nitendreo agny da amy tanàna fahavalony indreo. Nieritreritry gnamono andreo i mpanjakan'ny Israely, f'izy norarahan'i Elisa nagnano hoe, Rosoy mofo miaraky rano indreo hohaniny va indranominy, hodiany amy tompon'agny. Nagnaraky ny zakan'i Elisa i mpanjaka. Eh zalahy! I Zagnaharin'i Elisa da mahery lavitry noho i fahavalony. I Zagnahary defa nandidy antsika tsy hamaly gny fahavalontsika da hoy Izy, Ana efa malia, da iaho gny mamaly anazy. Nizaka koa i Zagnahary hoe, Laha ohatry ko mosare gny fahavalonareo, da omeo hany. Fa laha tain-drano koa izy, da omeo rano hinominy. Sary fahadimy, Gne totry marombaky tagny Samaria. Avy indraiky gne maramila Syriana hiady ame te Israely. Nodidizindreo e tanàn'i Samaria tagnatin'ny gn'andro maromaro. Selasela avao da tsy nanahany ho an'i zanaky tanà. I teo gn'amesary. I mpanjakan'Israely da nandeha tamy valan'ny tanà. Nisy viavy roy nagnato anazy. Niangavy mpanjaka indreo mba hagnampy andreo. Mosaren-doatry indreo da nohaniny zanany. Tsy hitan'ny mpanjaka gny hohaniny. Vignitry da toy izy fa tsy novozen'i Zagnahary tamy Syriana. Tapaky gny hevitry fa hovonoin'i Elisa, da i mpanompon'ny mpanjaka. Avy eo da nandefasan'i Elisa iraky mpanjaka. Akoa izao gny nambaran'ny Tompo Zagnahary. Ho maraiko izao, da hisy koba saradisa miaraky vary havidy amy vavahadin'i Samaria. Sary fahaeny, Eboka efatry. Tamy za andro za, da nisy lehilahy efatry nidoboky tam-bavahadin'i Samaria. Samby boka agnaby indreo efatry. Nifampiresaky indreo nagnano hoe, Inogne idobohantsika etoa mandra-pahafatintsika sa? Alasika isika andeha amy tanàn'i Syriana igny. Tagnatin'iza, da nahareo feo mafy akoa gne maramila magneho handeha hanafiky gny Syriana. Nataotry toy indreo da nelany nilefa gny rahandreo aby. Laha ndraiky avy tamy tanàn'i Syriana indreo boka, da tsy nisy olo de raiky tao. Indreo boka da samy nangala gny raha tiany agnaby. Nifampizaka indreo hoe, Tsy mety an'ity raha nisy ty zalahy. Gn'andrandroany da fizakà gny raha mahafaly, f'izy da tsy mizaka isika. Avy da nipody tagny Samaria indreo. Da nizaka gny vaovao tamy mpiamby vavahady, va gny teo koa nizaka tamign'olo tandragnon'ny mpanjaka. Selasela avao de fa nisy olo nivarotry hany tam-bavahadin'i Samaria, araky ny nizakain'i Zagnahary tamign'alalan'i Elisa. Nirombaky gn'Israely tamy fahavalony Zagnahary sady nirombaky an'i Elisa avao koa izy. Ô aminareo havako! E Zagnahary da nagniraka an'i Jesosy Kristy hagnafaky antsika amy herin'i Satana izy amy hakeo. Tsy sitrake Zagnahary gn'andehanan'olo amy hamizigna mandraka midi. Ity da vaovao tsara avy latame zakan'i Zagnahary. Isika da tokony hagnaparitaky an'iza amin'olo aby. Sary fahafito. Nilefe Zagnahary Zona. Laha maty Elisa, da nisy mpahitry raiky koa tao amin'Israela nihoe i Zona. Nizaka tamy Zona i Zagnahary hoe, Mitsangàna, da mandehana agny Ninive tanàm-be, fa sady rohono gny hamelezana azy. Fotony, tafakatra aminay etoa gny faharasiany. Fahavalon'ny Israely gny olon'i Ninive. Tsy ta handeha amindreo agny i Jona, da niezaky namangy Zagnahary izy. Nahita samy handeha lavitra izy. Naloany saran-dalany da nipitiky izy. Selasela teo, da nisy rivotry mafy tambonin'ny ranomasy. Samy natahotra aby gn'olo tagnatin'ny sambo tao. Da samy nizaka tamy namany indreo hoe, Asika hagnano loka hagnitesika gn'olo mahavy an'ity loza ty amintsika io. Da nagnano loka indreo, da izy io no nahazo anazy. Sary fahavalo. I Zona Vaevilsakabe. Nizaka tamy Zona gny mpinday sambo hoe, Bino ty raha naninao ty sa? Nambara tamindreo fa nilefe Zagnahary izy. Da hoy indreo taminazy, Aninay akognay anao sa mba hampihegny an'io ranomasy io? Alay iaho da toray agnaty ranomasy agny. Tevitriko fa da avy aminah avao gny mahavaky gny isa aminareo io. Tsy ta hamono an'i Zona indreo, kaiky ko maiky nihamafy nihamafy gny rivotry. Farany da natorakindreo tan-dranomasy avao izy. F'izy tsy maty tagnaty ranomasy tagny i Zona. Iteo heky Meshary. Nisy vilisaka be nitelen'i Zona. Avy teo da naloan'ny vily tambotry avao koa izy. Sary fahasivy. I Zona ta Ninive. Nizaka tamin'i Zona indraike Zagnahary. Misangàna, mandeha any Ninive, da ambarao amindreo zeo rano zinakako taminao. Nagnarake zakan'i Zagnahary i Zonaky da lasa nandeha agny Ninive sady nagnafatrafatry gn'olo hoe, Afaky 40 andro da ho rava i Ninive. Nitretre tamy Zagnahary mpanjaka miaraky gn'olo mba hirombany Zagnahary indreo. Nelandreo gny fagnahy rasy, da nanapa-kevitry Zagnahary fa tsy handrava an'i Ninive avao koa. Aminareo havako, isika da koa i Zona vagn'olo ta Ninive avao koa. Lefa samby tsy nagneke zakan'i Zagnahary fa magnano fagnahy rasy isika. Da tena magneva asika gny dilovy. F'izy, da mbola tian'i Zagnahary avao isika. Nandefa an'i Jesosy izy mba hampitandry isika, va hamonjy isika hiala amy rasy. I Jesosy da maty noho ny hakeo isika. Tao akobory izy tagnatin'ny 3 andro, da koa i Zona tagnaty trokin'ny vily tagnatin'ny 3 andro. Nifoha tamy maty Jesosy. Fa izy amizao kosa, da hagnome fiveloma mandrakamidy, zero miala amy hakeo ny vagny rasy, da magnaraky lalan'i Jesosy. Sary fahafolo. I Estera mipazaka. I Estera da zazaviavy Jiosy lahy ta Israely, fa maty aby aba namendriny, da i rahalahiny abany Mordekay gny niteza anazy. Tafarany gn'ady, azo sambotry na Israely i Estera amy Mordekay, da nindesiny ta Persia. E mpanjakan'i Persia da lehilahy natazaky tokotry. Nataoran'olo aby izy. Raha halany mpanjaka viavy, tonga da nisoloany hafa. Da nangaiky viavy sara tarehy tamy fanjakany izy hindesina amy lapany. Tamindreo teo aby, da nifidy an'i Estera ho mpanjaka viavy vaovao izy. F'izy tsy nisy nagnambarany maha Jiosy anazy, ndre taminia ndre taminia. Sary faha-11. I Mordekay sy nagneky ny ondriky. Lehilahy nanagny anahy anazy te Persia tao i Hamana. Miondriky va magnambara gny fitiava amy Hamana aby gn'olo raha mahita anazy mandalo. Tsy azondreo agnano an'izay i Mordekay. I Mordekay da tsy niondriky lasa amy Zagnahary raiky avao. Tsy efa ne niondriky tamy Hamana. Vignitry Hamana. Farany nitady hevitry hamaly faty an'i Mordekay izy. Indraiky andro, da hoy izy tamy mpanjaka. Misy firene raiky fa malaza sady miparitaka amy firene samy hafa eran'ny fanjakanao. Tsy nagnaza gny lalàn'ny mpanjaka indreo. E Jiosy gny tiany ho zakay amizà. Da hoy i Hamana. Aho ho soratasika fa ho potehy indreo. Nieritreritry hagnome vola mpanjaka i Hamana. Nagneke fangatahany mpanjakan'i Persia, gny didy hamonoe Jiosy amy nangalahy fanagnany ndraiky mandeha. Nanahazo fagnasampigna olo Hamana, de fa nasangany hagnasampigna an'i Mordekay. Nizaka tamy Estera i Mordekay fa tokotry handeha amy mpanjaka izy hifona gny raha naninon'olony. Da hoy i Estera, Ndre ia ndre ia mandeha amy mpanjaka, f'izy tsy nangiany, da ho faty. Nangatake Jiosy raha viavy mba tsy hihina va tsy hindrano heky agnatin'ny 3 andro fa hivavaky gn'ainy. Nagnano akoa izay avao koa izy amy mpiasan'ny viavy. Nizaka avao koa izy hoe, sady amizay gny idirako amy mpanjaka agny. Ndre da tsy mifagnaraka amy didiny. Ho vonoiny moa iaho da nazy. I Zagnahary nampianatry isika fa i Kristiana da tokony hahafoy ny gn'ainy ho an'i Kristiana namany. Sary faharoy ambin'ny folo. I Estera amy fagnasana. E Zagnahary da namaly ny hataky nanine Jiosy. Nagnome fahafapo an'i Estera mpanjaka irony ny raha tiany horona aminazy. Nasain'i Estera manokana hina aminazy mpanjaka da nasaina koa izahay avao koa i Hamana. Amindreo tam-pihinana teo da nagnontany anazy mpanjaka masa misy avao ny raha tiany angataky da hoy e naniny. Ho anao Estera, mpanjaka viavy, mizakà anao, rohono, ino ny raha tianao ho azo? Da hoy ny naniny Estera taminazy, Ity avao ragnandria ny raha tiako hangataha. Elay aho va hanoloko ho velo, fotony efa lafo agnaby iay toa io zao ho finiry, ho vonoy ho faty. Da hoy ny naniny mpanjaka taminazy, Ndria loatry me itoagno agny, ia io managnerignera hamono anao toa io sa? Da hoy ny naniny Estera, Gne fahavalo da tsy ia fa i Hamana, olo tsy hita lala fagnahy io. Da nagnadara e mpanjaka laha nahare an'io herignery rasin'i Hamana io, k da nampagnasapigniny tame hazo fagnasampigna indry. Da tame hazo efa natokana agnasampignan'i Mordekay, k da voavoza agnaby e Jiosy aby. Sary fahatelo ambin'ny folo. I Daniela amy namany. Ity sary ity da ahitany Daniela miaraky namany telo lahy. Indreo da Jiosy. Narony mpanjakan'i Babylona nagnaminazy indreo haniny mpanompony. Amizan'igny da notereny hianatry ny zaka amy fombafomban'i Babylona indreo. I Daniela amy namany da nitro sy hihinagny hany pitsiritsy ny mpanjaka. Iza de fa tsy fagnazagny fomban'ny Jiosy. Fantandreo fa da mila magnaja didin'i Zagnahary va magnome hasy anazy indreo. Amizan'igny da nangataky traka hohany miaro rano hinomy indreo. Natatry gn'olo niamby indreo fa rasy koa ahia va harary indreo. F'izy da notahin'i Zagnahary indreo. Da lasa zanga va sady manakagnambony samy mpanompony mpanjakan'i Babylona. Sary faha-14. I Daniela miaraka e mpanjakan'i Babylona. Nagnonofy e mpanjakany te Babylona. Nagnontaniany gn'olo amy gn'ombiasany gny dikany eo nofy. Tsy nisy ndreba raiky tamindreo nahafantatry gny dikany. Da nanapa-kevitry izy fa hovonoina agnaby indreo. Avy eo, da nivavaky tamy Zagnahary i Daniela miaraka e namany. Nambaran'i Zagnahary tamy Daniela e dikany gny nofiny mpanjaka. Nandeha tamy mpanjaka i Daniela nagnano hoe: Misy Zagnahary mahafantatry raha mifinogna an-dagnitra agny. Mampahafantatry mpanjaka gny raha ho hisy. Nambaran'i Daniela anazy fa gn'nofiny da hahita firene maro isan-karazany maneran-tany izy. Da nisy firene raiky sakabe nagnapotiky gny firene teo agnaby. Tsy ia iza fa efa zakan'i Zagnahary mahadigny mandrak'amidy. Nankasitrahiny mpanjaka gny zakan'i Daniela. Nila ho velo avao koa gny olo manakagna miaro gn'ambiasa. Da naniny governora tambanin'ny mpanjaka te Babylona ray manontolo i Daniela. Zeo raha misy ambonin'ny tany toa, da i Zagnahary zakabe gny mandidy anazy hoy Daniela. Amizan'igny sa, da tokony tsy hipody amy fanompoa sampiasana isika, fa hitodika amy Zagnahary zakabe. Va matoky anazy hagnavotry gny marigny. Sary faha-15. Gny tarehin'i Zagnahary. Nagnamboatry sary vonga volamena sakabe gny mpanjakan'i Babylona. Nangena agnaby gny mpiara-miasa aminazy, hagnenty an'io sary vonga io. Gny mpanompon'ny mpanjaka da nandidy gn'olo tao hoe: Laha ohatry ko mahare feon-draha magneno anareo, da miondreha. Va mivavaha amin'io sary olo volamena io. Tsy fidiana volon'olo, fa zay hoe tsy miondriky sady tsy mivavaka amin'io, da atoraka agnatin'ny fitinao balakafo mibolobolo izy. Ny naman'i Daniela koa i Sadraka, i Mesaka, Ndry Abednego da nandà gny hivavaka amin'io sary vonga io. Nge nivavahan-dreo da i Zagnahary toka avao. Nge lehilahy sasany tamin-dreo da nandeha nizaka tamy mpanjaka hoe, Misy Jiosy tinendrinao ho lehibe amy fahazakagny sy magnarake zakanao. Tsy manompo e Zagnaharinao ozy, sady tsy mivavaka amy sary olo volamena nasanganao. Sary faha 16. Gne lafaoro nisy afo. Nampangene mpanjaka gne naman'i Daniela telo lahy, da hoy izy taminazy, Raha anao tsy mivavaka amy sary olo volamena, da atoraka agnaty lafaoro mirehitry afo. Sady eky meza Zagnahary haharombake anareo amy tagnako za. Namaly indreo hoe, Io Zagnahary tompoinay io da maharombake anay signitry. Ndesy iza, ampahafantarinay anao tsara, fa tsy hanompo an'io sary olo volamenanao io ahay. Da natoraky tagnatin'ny lafaoro balak'afo indreo telo lahy, da i Sadraka, i Mesaka, va i Abednego. Avy teo da nikiokioke mpanjaka nagnano hoe, Iteo eka ndra, misy lehilahy efatry mandehandeha agnaty afo ao, da gny fagnitefa efatry nakoa i zanak'i Zagnahary. Lany jose lafaoro indreo telo lahy, ndreky tsy nisy may deba kidikidy. Hoy e mpanjaka, Misaotra Zagnahary ndry Sadraka amin-dry Mesaka va ndry Abednego, gne nagniraka anjely hagnavotry mpanompony. Tsy misy Zagnahary hafa koa maharombaka koa izao. Ô aminareo havako, io Zagnahary io avao ro zalagne mandidy gne firene agnaby. Ka magnamboatry Zagnahary hafa, laha tsy iaho avao. Da ka magnamboatry sary sikitry ho anao sady ka miondriky akatrefany, va ka manompo anazy koa. Sary faha 17. I Daniela mivavaka amy Zagnahary. Nana fahefa sakabe tamy tanin'i Babylona i Daniela. Nisosotry anazy heky gny manamboninahitry sasany tao. Tsy hitany gny ratsy naniny, fa i Daniela da nagneky gny zakan'ny mpanjaka avao. Nizaka tamy mpanjaka i fahavalon'i Daniela hoe, Tokotry hagnano lalà va adidy mafimafy anao mpanjaka. De ia ia hagnano fangataha agnatine 30 andro, ndeha amy Zagnahary ndeha amign'olo, laha tsy aminao avao, da atoray agnaty lavaky ny liona agny. Nagnaraky gne zakandreo mpanjaka da nananga lalà vaovao. Reny Daniela e lalà vaovao natsangane mpanjaka io. F'izy, mbola nitohizany avao gne vavaky telo isan'andro tamy Zagnahary ako gny faniny taloha. Raha hitane fahavalony i Daniela nivavaky, da nandeha tamy mpanjaka indraiky indreo nagnano hoe, I Daniela da tsy nagnaja e didy efa natsanganao. Sary faha 18. I Daniela tandavaky ny liona. Tsy sitraky ny mpanjaka ny fatesan'i Daniela andavaky liona. F'izy tsy afaky nagnove lalà esana izy. Nony za, da natoraky tandavaky liona izy. Ho maray maraindrain'igny, da nigodigodiky nagname lavaky liona ny mpanjaka nagnano hoe, E Daniela mpanompony Zagnahary velo! E Zagnahary tompoinao io aza ko ba maharombaky anao avao ame liona? Namaly Daniela nagnano hoe, Efa nagniraky gn'anjeliny hagnidy vavane liona i Zagnahary. Da tena faly mpanjaka. Da nakariny lahy tame lavaky liona tao ozy. Nodidiane mpanjaka fa faratry fahavalon'i Daniela da natoraky tame liona, da tinapatapaky naby tolandreo. Ô aminareo havako, tsy tokony hatahatry zeo raha ninegn'olo amitsika isika zalahy. Laha matoky Zagnahary velo nagnampy an-dry Daniela ame namany igny. Dia da vonoin'olo isika, da mbola mana fagnategnà. Fotony laha tame Zagnahary Jesosy va hanagna antsika efena mandrakamidy ho an'ny tia anazy va manompo anazy. Sary faha 19. I Nehemia ady nagnatrike mpazakazaka be. I Nehemia da nipetraky te Babylona tafaran'i Daniela. Jiosy Nehemia, f'izy natoky Zagnahary. I Nehemia da mpanompone mpazakazaka be. Indraik'andro, La nagnome dovay e mpazaka izy da hoy e mpazaka taminazy, Nahoa anao akoho olo malahelo ty sa? Nalahelo an'i Jerosalema tanindrazany rotiky Nehemia, va sady nalahelo amy fahitany gny fijalian'i Jiosy nipetraky tao. Norohonin'i Nehemia tamy mpanjaka gny momba an'i Jerosalema amy raha nahazo Jiosy nipetraky tao. Da hoy e mpazaka, Ino gny raha tianao angataha aminah? Nivavaky tamy Zagnahary eky Nehemia va nizaka tamy mpanjaka hoe, Raha ekenao, Ragnandria, Da alefaso ame tanindrazako ao agnamboarako anazy indraiky. Vinaline Zagnahary gny vavakiny, kda nekene mpanjaka i fangatahany. I Zagnahary mana fahefa ame mpanjaka miaraky gny mpitarika tany etoagna aby. Raha mivavaka aminazy gn'olo, va magnano gny sitrapony, da omeny faratry raha angatahany. Sary faharoapolo. Nagnete tanàna rebaky i Nehemia. Nomene mpanjaka kojakoja miaraky vatan-dehilahy i Nehemia mba hagnarenany tanàna. Nandeha namakivaky lala lava hatragny Jerosalema ndry Nehemia miaraka amy mpagnampy anazy. Rene fahavalone Jiosy ndry Nehemia miaro gny tetiky nomagniny, kda tena vignitry indreo. Halandreo gny Jiosy lahy Ispita. Tsy hisy fatahoran'i Nehemia ny fahavalon-dReba kidikidy. Da nagnety an'i Jerosalema izy, vaha sady nagnodidy valan'i tanà rebaky. Hariva gny nandehanana amizay tsy fantan'olo gny raha haniny. Marandrain'igny i Nehemia da nangaike Jiosy hoe, Asika agnaby isika hagnamboatry fefin'i Jerosalema, mba tsy ho rekireken'olo sana isika. Norohoniny tamin-dreo fe Zagnahary da miaraka aminazy sady anagnany porofo za tamin'izy tamy mpanjakan'i Babylona. Da hoy e Jiosy namaly, Ao, alasika agnamboatry anazy indraiky. Sary faha 21, Efa nangana i vala. Hiteo e sary. Nanomboky niasa gne Jiosy. Gne sasany nangala fakofako va gne sasany nananga e vala sady nametaky gne vavahady. Vao maiky nihavignitry e fahavalon'e Jiosy. Nangataky tamy Zagnahary indraiky Nehemia. Nitadiaviny Zagnahary hagnambara gne tokotry haniny. Avy eo, da nisen'ny lehilahy mitafy edia tambonin'e fefy mba hiamby mpiasa. Indreo agnaby defa samby nana fedia. Vaha samby efa pare aby. Tsy hitane fahavalo gny hamonoane an'i Nehemia miarake Jiosy sasany. Da nandeha tsara avao gn'asandreo. Tagnatine 52 andro da vasangy vala. Isika zareo ko tsy mba manakagna hahafantatry gne raha tsara. Tsy anagnasika gne hery hagnano gne rariny. Anagnane Zagnahary aby gne fahendreva gne hery. Akoy Nehemia, Mila hivavaka amy Zagnahary isika, da tokony hatoky va hagnarake zakany isika. Da ho fantasika fe Zagnahary da hiady ho ansika. Sary faha 22. Namaky lalà i Ezra. Raha vita e vala, da nivory te Jerosalema gne Jiosy. Vinakin'i Ezra mpisoron'i Zagnahary e didin'i Zagnahary voasoratry tagnatine Baiboly. Fa nanomboky nitamagny gn'olo teo. Nahatsapa fa nandika didin'i Zagnahary indreo. Izay nahavy Zagnahary nagnapotiky tanàgne fahavalony. Ta hiala amigne hakeon'i Jiosy va hagnaraky indraiky gne lalan'i Zagnahary. Hoy Nehemia tamign'olo, Ka malahelo, fatanay avao fe hafalian'ny Tompo gny herinareo. Eh zalahy, mba manafalia avao andrakanareo io. Nomene Zagnahary haravoa isika, da mbola nomeny hery koa, raha ohatry ko mahafantatry anazy sady magnaraky zakan'ny soratra masy. Ao fa ambarako anao, akôgnay gnaninao hahafantatry Zagnaharin'i Nehemia. Izy Zagnahary velo sady raiky avao. Sary faha 23. I Jesosy nahata amy hazo fijalia. Siro ignadilagna, fa raiky avao gny vesika amy Zagnahary. Raha mbola tomboky, raha mbola tagna. Fa nagniraky an'i Jesosy zanany Zagnahary, hanorosika an'iza lala za. Nipetraky tambony tany tetoa tao maromaro Jesosy. Maro sara nanino hagnavotan'olo. Nambarany asika gne tokony hanisika hahafalifaly Zagnahary. F'izy isika gne sarotra ny sy magnaraky lalany. Defa samy vakakeo takatrefane Zagnahary isika agnaby. Magnadily mpagnano rasy sy magnaraky lalany Zagnahary. Sady afarany fahafatesa da sy ampagnatrehiny anazy indreo fa horoany mehely balakafo mandraka midi. Fanambarany Zagnahary tamisika fa bogny namboarany isika. Sady raha maty da mazary bo indraiky. Fegny fagnahy kosa da mipody amy Zagnahary nagnome anazy. Eo amizay gn'amizay valiny nanisika na sazy io na valisoa. Tenomeka aza, e Zagnahary da nirombaky an'i Elisa amy Daniela tamindreo novonoin'olo. E Zagnahary da tsy namaly rasy gn'olo namono an'i Jesosy. Finasikindreo tamin'azy fijalia izy. I Jesosy gne nizogy sazy sika noho gne fitiavany isika agnaby. Raha ohatry ka mifona isika amizao, da iforegnan'i Zagnahary isika. Da hamindra fo amin'akeo sika izy, ka da hahafantatry va hagnaraka anazy isika. Ho anay magnaraky an'i Jesosy, da tsy anagnany lolompo sanaka farany fahafatesa. Va ho anay tia Zagnahary va hanompo anazy mandraka midi. Sary faha 24. Nanory lala mahavelo mandraka midi Jesosy. Raha mbola tohizantsika avao zalahy sy fagnaraha Zagnahary, da samy mirodorodo amy lala malalaky ny satana agnaby isika. Lala misy elonaky ny mpagnano rasy. Iza lala za, da mipotitra amy fagnasazia mandraka midi. Gn'olo ambony tany etoa da samby mba amin'io lala io agnaby. Iza gny marina amisika. Da hoy e Zagnahary, gn'olo defa samy vakakeo aby. Fotony gn'olo da mpanota aby, magneve fadilova. F'izy e Zagnahary defa nandefa an'i Jesosy zanany, hisolo tegna angala sazy sika. Fa maty Jesosy da novelominy Zagnahary indraiky, hanoro asika gny lala migname Zagnahary. Nizaka i Jesosy nagnano hoe, Iaho e lala marigny sady velo. Sisy mahazo mandeha ame Zagnahary abasika agny lasa amign'agnarako. Zeo magnaraky momba an'i Jesosy da tsy mandeha ame fagnadilova mandraka midi. Fe satana miaraka amy magnaraky anazy kosa da ho agny. Tokony magnaraky ny momba an'i Jesosy avao isika amizao. Kanefa lala sarotry za sady pisa. Noho ny gnarasia tany etoa da mijaly gn'olo. Fa i Jesosy da tsy misaraka amizeo magnaraky anazy, sady omeny hery koa. Zeo magnaraky an'i Jesosy da maneritreritry ho avotry satria lalan'i Jesosy da evy an-dagnitra agny. Gn'an-dagnitra agny tsisy raha mampijaly heky, fa da raviravy lalandava avao gn'ainao. Zeo gn'avy an-dagnitra agny da hanompo sady ho tia Zagnahary, da hipetraka agnilany eo avao mandraka midi. Raha ta hiala amy lalan'ny satana anao, va ta handeha amy lalan'i Jesosy mitarika amy Zagnahary, da anivo ty vavaky ty. Ô Zagnahary abaka an-dagnitra agny, efa nandeha tamy lalan'ny satana iaho nagnaraky sitrapoko. Da ngerongery rasiko amy lala rasiko. Sasao e fahota vitako. Da misaotra anao rô Jesosy fa maty tamin'azy fijalianao, nizoga gny sazy miaraky gny harasianay. Misaotra anao iaho fa nagnano gny hagnadiova anahy tamy rasy vitako. Jesosy Tompo, resiko Tompo sady mpamonjy anahy anao. Misaotra anao rô fa tamin'ny alalan'ny fagnahy masinao e nagnomezanao hery anahy. Hahavy anahy ho zanaky Zagnahary sady hagnaraky zakan'ny Baiboly. Amin'ny agnaran'i Jesosy gn'angatahako an'iza. Amen. Oh abako Abrahama Iforeo iaho Ilaoro Lazarosy Ametraky an-drano gn'arabotagane. Apetrany amin'ny vavako Ampanaranarany lelako Fa tamafurayany iaho Agnatiny ty afo ty. Oh abako Abrahama Iforeo iaho Ilaoro Lazarosy Ametraky an-drano gn'arabotagane. Apetrany amin'ny vavako. Ampanaranara ny lelako, fa tamafuraya ny aho, agnatin'ity afo ty.